Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafalinina indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia milamina amin'ny ankapobeny raha ho an'ny any an-dranomasina, ho an'ny aty an-tanety kosa dia mangatsiatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany, mahazo vahana kely ny tso-drivotra avy aty atsinanana. Raha toa ka any amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny kosa no saika hivangongo ny oram-baratra raha ho an'ny 3 andro ho avy. Ho an'ny rahampitso maraina ary, raha jerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay dia misy ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina ho an'ny morontsirak'i Soalala sy Bezalampy iny. Toraka izany ihany koa ny morontsiraky ny Antsiranana sy Vohemar ary aty amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy, Fitovinany sy Farafangana aty. Mandrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia misy ny oram-baratra any amin'iny tendrony avaratry ny Nosy iny, faritra Diana, Sofia, mahazo an'ny farany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro, izany hoe Andilamena iny. Misy tandrifin-drahona ihany koa ny alina aty amin'ny faritra ilany andrefan'ny faritra Betsiboka sy ny Bongolava iny, ilany andrefan'ny Tasy, ilany andrefan'ny Vakinakaratra. Misy ihany koa ny orana aty amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany aty. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, mihoatra ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mahatratra 36 izany aty amin'ny faritra atsimo andrefana aty, izay no ambony indrindra. Toy izay kosa indray raha ho an'ny alatsinainy dia mbola any amin'ny ampahatelon'ny varotra ny Nosy hatrany aloha ny oram-baratra, izany hoe ny faritra Sofia sy ny tapany avaratry ny faritra Sava ary ny faritra Diana iny. Misy ihany koa ny tandrifin-drahona izay mety hanankotroka nefa aty amin'ny ilany andrefan'ny faritra afovoan-tany mahazo ny faritra Menabe sy ny faritra Melaky. Misy orana hatrany aloha ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana fa dia ho maina ny faritra ankoatran'izay. Ny maripana dia tsy ahitana fiovana firy raha ho an'ny alatsinainy, 25 ka hatramin'ny 27 ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, mbola mihoatra ny 32 hatrany ny morontsiraka andrefana, 35 no ambony indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mahatratra 36 izany any atsimo any amin'iny faritra Androy iny. Amaranana ny toetry ny andro ary ho an'ny talata dia somary mihena ny orana ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Misy tandrifin-drahona kely ihany nefa na izany ary aty amin'ny atitan'ny faritra atsimo andrefana aty ary ny alina izany raha ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ny tandrifin-drahona mety harankotroka dia aty avaratry ny Nosy ny faritra Sofia sy Diana sy ny tapany avaratry ny faritra Sava. Ho maina ny ankoatr'izay. Ny maripana dia somary niakatra kely 27 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 32 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mahatratra 36 izany ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Androy izay no ambony indrindra. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.